Vokatra herinandro vaovao isika miaraka amin'ny Tojo Randriarimalala. Ny avanareo Ismaël Razafinarivo no eto amin'ny trano fitenenana. Finaritra tafaradalana amintsika rehetra ary manasa antsika ho tody hatramin'ny faran'izao dindinika ifanaovana izao. Tsy adinoana ny mitondra ny Araba Ombampirarintsoa ho an'ny isan-tokantrano ary singanina manokana amin'izany ny vehivavy noho ny valomaly tsarampitso dia miaraba anareo vehivavy rehetra, satria ny valomaritsa moa zany dia andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Salanitra tompoko vavy, mbola tsara tompoko lahy. Kere loany vaovao tsara ho fantatra. Rampitso ny 8 Martsa, maro zany ireo hetsika samihafa misy eo manerana ny faritra 23 ho an'ny teto Antananarivo sy ny manodidina moa dia misy hetsika nitranga efa tanatina andro maromaro zay, zany hoe nandraisan'ireo solotena ny vehivavy anjara avy amin'ny faritra 23 eto Madagasikara. Ny lohahevitra tamin'izany dia ny hoe fampizakatena ny vehivavy antoky ny fampandrosoana lovain-jafy, ary dia anisan'ny niaha an'izany hetsika izany moa ramatoa Mialy Rajoelina, vadin'ny filoham-pirenena, filohan'ny fikambanana fity, ary dia nanatanteraka ny hoe ireo fitsidihana sy fankahirezana ny vehivavy amin'ny lafiny hoe ny asatanana, ny teknika, satria nisy fampiratiana ny tranga moa izay lafiny izay, ary dia mbola izy ny fijerena nyireo any amin'ny toerana hafa na ny kominina zany na ny faritra. Araka ny vaovao izay fantatra moa zany dia hoe ho avy hitsidika eto Madagasikara ny ministry ny raharaham-bahiny frantsay ramatoa Catherine Colonna. Izy ity zany no ministry ny raharaham-bahiny fanondroany hitsidika any Madagasikara taoriana ny Jean-Yves Le Drian izay efa tonga teto amintsika koa zany. Zany hoe maromaro sahady ny resaka tombanana, satria tao ao moa dia misy raharaha vitsivitsy mampifanenjana ny fitondrana malagasy sy ny fitondrana frantsay. Anisany ohatra ny nosy malagasy manodidina na ny Ile de Parsa zay hoe tokony efa nisy ny fifandraisan-dahatra ny tranga nanaovana ny tohiny tokony hoe tany a Frantsa no natao, kanefa somary mbola miantona hatramin'izao tsika miteny tahaka an'izany koa ny raharaha Apollo 21 izay hoe nisy olona voakasika ny aminy hoe fikasana fifofona ny ainy filoham-pirenena, ary misy teratany frantsay mifonja noho ity raharaha Apollo 21 ity. Tahakan'izany koa ny mahakasika ny fifidianana
eto Madagasikara sy ny raharaha politika. Ny fanandrify izany aloha amin'ny hoe tanatina andro vitsivitsika io ny filoha frantsay Emmanuel Macron dia nanao fitsidihana toivakana aty amin'ny firenena afrikana vitsivitsy ary nilaza fa misy politika vaovao any Frantsa ampiarina aty Afrika aty. Ny filoha frantsay moa tsy tonga teto Madagasikara zany fa ity ministra ny raharaham-bahiny tia no hoe ho avy eto, dia ho iteo ny tena hoe fipetrak'izay vaovao izay. Manoloana an'izany dia niverina niakatra ambony latabatra indray ny resaka nosy malagasy manodidina izy ity moa rehefa nisy ny fiona ny filoha-roatonta Emmanuel Macron sy Andry Rajoelina ny amin'ny hoe atomboka ny dinika mahana ny olana io tao anatin'ireny vanim-potoana nanahirana tao anatin'ny fipariahan'ny COVID-19 ireny dia nisy ny fametrahan'ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina mazava tsara ny amin'ny hoe ny famerenana manontolo an'ireo nosy malagasy ireo no tadiavina na ny restitution ny tamelomo dia ny hoe resaka fiaraha-mitantana no napetraka ny fitondrana teo aloka nefa tsy de mbola nisy zavatra tena nihetsika tamin'izay congestion zay. Rehefa napetraka koa ity fitakina ny restitution tia dingana voalohany ihany ny vita teo amin'ny fionana dia mbola tsy nisy ny toyany taona vitsivitsy tatoriana ka raha hiakatra mbola tabatra indray ny raharaha nosy manodidina niakatsehatra ny profesora Raymond Ranjeva ary nilaza moa ny profesora Raymond Ranjeva zay raha tsy ahivina dia iray tamin'ireo delegasiona malagasy ifandahatra ifandresy lahatra amin'ny delegasiona frantsay ary efa nanatanteraka an'izany dia nanamafy ity profesora ity ary manampahaizana momba ny lalàna iraisam-pirenena fa tsy misy ny marimaritra iraisana momba ny nosy malagasy. Ireo nosy ireo zany dia efa fantatra fa any malagasy ary raha ny tokony hoy zany dia nidinika amin'ny famerenana an'ireo nosy ireo zany no tokony atao ary tsy misy ankoatran'izany. Raha ntsika mahita fa noho ny hoe finiavana andambolambo ny firenena ty Afrika dia misy fomba vitsivitsy ataony amin'ny hoe averina ny vakokinareo tairizina tia Frantsa ny fatserovana ara-tantara samy hafa dia averina ny amin'ilay firenena. Ny antsika zany le tamintsika mihitsy io hoe raha ny tokony hoe izy dia ny fomba amerenana an'izany no iadian-kevitra. Azadonoana fa misy lalàna iraisam-pirenena momba ny resaka ranomasina ka raha ohatra ka ireo toerana misy nosy manodidina ireo no an'ny frantsay dia izy zany no tompo ny faritra azotrandrana raha toekarena na ny zone ekonomika exclusive ny toerana misy an'ny Frantsa nefa dia any amin'ny ray alina kilometatra miala any Madagasikara dia manana toerana fototra aty amin'ny ranomasimbe indianina zany i Frantsa akoatran'izay mety ho firesahana an'ireo arena samihafa otrika arena ananan'ireo nosy ireo ka nanambara zany ny profesora Raymond Ranjeva fa ny fampiarana ny lalàna iraisam-pirenena ny tokony arahana dia izay no tokony izorana fa tsy any amin'ny hoe inona ny marimaritra iraisana momba n'ireo tanytsika ireo. Andaony hoe enona kely aloha ny fomba nazavany ny profesora Raymond Ranjeva sy tsy dikevitra intsony eo amin'ny lalàna iraisam-pirenena ny mahamalagasy ny nosy io at
tamin'ny taona arivo 777. Ny fanapa-kevitry ny fiarahamonina miavy ny rotota hiadihevitra, tsy hiadihevitra hifanakalohevitra na hitady alaolana, kefa mazava tsara fa ny fiverenan'ireo nosy ireo a eo ambany ny fizakany ny fiandrianam-pirenena malagasy a no tanjona. Zany zay zany voalohany. Faharoa manakaraka zany avoaka tsy diso hevitra tsika fa tsika malahelo tsy mino satria malagasy nanoratra an'la fehikevitry ny fiverenana amin'ny iny zao a amin'izao fotoana zao no mifeny lalàna eran-tany mikasika ny fizakanina ny fiandrianam-pirenena amin'ny tany samihafa. Ka ny farany zany a de ohatra ny resaka valalana ambony vokatrasan'ny malagasy satria hatramin'izao mbola misy olona mandeha mitaky an'ireo nosy ireo ary tsy vitany hoe mitaky an'ireo nosy ireo fa miteniteny foana, milaza hoe a tady marimaritra, tsisy marimaritra resana malagasy ireo. Ahoana zany tena tanteraka n'izay zavatra zay zay ka de tanteraka n'izay zavatra zay a zay ny lalàna. Iza manatanteraka ny lalàna? Ny fitondram-panjakana manatanteraka ny lalàna satria tsy misalasala ny fahafantarako azy ny filoham-pirenena milaza fa fodinina malagasy ireo ary marary ny malagasy satria tsy mody ny tsy verina aminy nefa fa ny hevina merenana andreo tsy resaka teknika io a resaka politika io lalàna efa vita lalàna lalàna iraisam-pirenena efa mitombona ary zay lalàna iraisam-pirenena eran'izao tontolo zao. Raha ohatra ianao milalaza zavatra hafa dia mandika ny lalàna iraisam-pirenena. Lalàna dia iny tsy maintsy tratrarina dia anjaram-pitondra fanjakana ny mieritreritra ahoana ny ampiarana an'ilay lalàna fa tsy anjaran'ny tsy resaka fahaizana io fa resaka politika io. Azaka aloha mino fa hivelona antsika ireo a satria mpampianatra lalàna ny tena mpitsara ny tena raha miteny état de droit ianao fanjakana tandalàna ireo dia verina amintsika ireo satria lalàna lalàna iraisam-pirenena mifehno zavatra io. Zareo frantsay tena mbola manamafy mihitsy ka ino no angatahanao aminy tsy magaga nge ny fihetsiny e tsy magaga ny fihetsiny ahoana ianao fisainanjaza ny fiheverana fa hafa ny fantsay resaka hotenena resaka politika io zany hoe fandonana hery ary mihery malalendrika samihafa ahery ara-tsaina rehefa lemena ny saina anao moko iny anao vao tao tsy azonao mihitsiny izy raha ohatra izy ary tsy azonao mihitsiny izy mla zao anay io miery misy vahazo io na de misy aza ny lalàna impiry ny olona moa mandeha miady any fitsarana milaza fa manany marina sy malàna nefa fantatra avao fa diso tsy alalan-drano ny fihetsiny ah zany tsy tokony hataitra atsika izany fa fomba fiady zany. Reo firenen-dehibe ireo mandeha hoe lalàna iraisam-pirenena tenina teo tena manitsy tsy aza miditra amin'izany ianao zay ny lalàna ho a rehefa mitory ianao ny fitsarana dia ny lalàna zay ny lalàna ampiarina. Maurice tsy nahazo amin'ny sagosy Maurice raha tsy nisy nyny fehikevitra tamin'ny 77 iny iny ny angiany zareo ny Philippine tsy naharesen'ny Chine raha tsy nisy ny fe Chine Chine fanjakana sinoa resy ny fanjakana sinoa satria tamin'ny resaka Philippine dia nilaza ny fitsarana fa io ny lalàna ampiarina vonareo gasy ny tsy matoky asika ina koa moa azoko atao. Mafy ny takaitra navelan'ny rivodoza Fredy tao amin'ny faritra atsimo andrefana tao. Le rivodoza moa zany a namela sisan-drahona dia ny tombohery tsikelikely tao a dia niverina ho rivodozandray a miadam-pandesika nefa dia nitondra orambe a sy rivotra izay
namely mafy tany amin'iny tapany atsimo iny hatramin'ny fonjaza moa nisy vaky a hatrany amin'ny raika amy valopolo sy roanjato sy dimy arivo sy ray alina no trabona ary efatra no namony ainy noho izay fiverenany rivodoza Fredy izay araka ny fantatra moa de hoe efa manalavitra tsikelikely any morotsiraka malagasy a ity rivodoza ity na izanatsy zany a de hoe mbola mipetraka ihany aloha ny andro ratsy aterany a ho an'ireo zay faritra manakaikaiky satria any amin'ny impolo amzato kilometatra miala amin'ny morotsiraka misy amintsika zany a no foibean'ity rivodoza Fredy ity hatrany hatrany a dia mankahery ny rehetra moa e mankahery ny rehetra satria indraindray any amin'ny faritra maina sy tsy dia hiaran'olana dia mety ho maivamaivana ihany ny fandraisana ny zava-misy fa raha ny hita amin'ny sary sy ny fitarainana samihafa zay miainga avy any atsimo a dia efa manasaka ny valahana mihitsy a misy ny rano a any amin'ny atsasaky ny vatan'ny trano a ny rano a ary dia diso be loatra zany ny rotsakorana ny rivotra mandeha ny teraka faharavana samihafa ka izay no ifankahirezana ary ao anatin'ny vanimpotoana tahaka an'izao moa dia misy eo foana ny hoe ny endrika firaisankina eo amintsika samysika malagasy a manoloana ny loza tahaka an'itony. Ny vaovao mpifidianana eto Madagasikara ny sone moa zany de efa nametraka ny sorabola hoe any amin'ny dimy amby efapolo amzato miliara ariary any no ilaina entina anatanteraka anatanterahana ny fifidianana zay ho atao amin'ny novambra sy ny desambra ho avy izao araka ny fantatra dia mety tsy ho izay sorabola izay no hivoaka fa mety hidina de mbola miandro moa satria tsy misy tolombolona tena mipetraka mazava. Ny antoko MMM ohatra dia nametraka any amin'ny gouvernement amin'ny alalan'ny prime ministre ny amin'ny hoe ahoana ny makasika ny fifidianana kominaly a ahoana ny makasika ny tokony hifanekeana ny mpifidy a ahoana ny makasika ny lisy mpifidianana dia zany retretra zany ao anatin'ny ady hevitra mbola mitoetra amin'izao tsika miteny izao. Ny raharaha afakana ankeriny tao amin'ny kommune Betsofo zany a dia mivoatra tsy moramora ihany vaovao satria de ny ampy anakiroandray a reo maty voadifitry ny mpitandro ny filaminana tao amin'n'ity kommune ny Betsofo ity toy an'ilay raharaha afakana ankeriny a tany Ambohimanarivo a morarano akrome efa ho folo andro lasa zay no nitrangany ty raharaha ty dia tafakatra valo zany ireo maty voatifitra treto ary mbola mitohy a ny fisamborana fantatra moa zany fa vororoy tamin'ny fakanankery ny asy telo mianadaha ireo olona voatifitra ireo ary tsy mbola fototsa kosa nefa ireo nalaina ankeriny ary reto baka ankeriny de nanena ny tolombola takiny any amin'ny fianakaviana satria ny ena ho dimapolo tapitrisa ariary zany a ny vola takiny ireto baka ankeriny ireto mariana fa miodidina any amin'ny telonjato ireo miaramila sandary a manatanteraka ny hetsika antsoina hoe opération arato.
no nasongadintsika tamin'ny vaovao dia iantsapazantsika any amin'ny dinidinika rehefa avy eo. Tarika olombelo rikia no nentitsika tamin'ny herinandro teo dia hofaranantsika amin'ny ity hirany anankiray ity ny an'ny olombelo rikia dia jery mpanakanto hafa indray isika alao hery tompoko lasy tompoko vavy. Stop
fiainana ny ataontsika faty, fiainana ny ataontsika fony. Andalana misongadina anankiray nanaitra tao anatiny ny rininy hoe aiza ny kadasitra ny Madagasikara, kiaza ny reny malala, dia inona moa zany fa kapeny mantsy zany ny firenentsika tia dia tokony petraka tsara ny hoe ohatrohatriny ahoana taholo ny otrikarina rehetrarehetreto a, misy saritany milaza ny momba an'izany mihitsy ary zany no nahatonga ny General de Gaulle tamin'ny fotoanandro rehefa merina ny fahaleovantena ny Madagasikara dia nitazonina ireo nosy malagasy manodidinareo satria efa fantany hoe inona daholo ny ao ambanin'ireo, inona daholo ny otrikarena misy eto amintsika eto a, ny asan'ny mpanao politika malagasy ho fandimbindimbina eo anatrehan'izany a tsy fantatra mazava hoe inona. Tanatina taona vitsivitsy zay no efa nisy ny resaka hoe efa mivoaka ny kadasitra, efa mivoaka ny ohatran'izao fa tsy irairainy zany mba ho fantatry ny malagasy. Ary zay anisan'ny manahirana antsika eto hoe mandry sy matory ambony arena isika, nefa tena tolony ny fahantrana farak'izay zokiny ilay Madagasikara. Dia tokony mijery fitaratra daholo ireo zay milaza fa fara-pianarana, manam-pahaizana, manatalenta ny politika, manam-pahefana izay mba nomena ataontsika hoe fahafahana nandray andraikitra teto amin'n'ity firenena ity, fa ny zavatra manahirana indray aza dia ny arena tokony mbola ho tehirizina hananantsika angovo eto amin'le Madagasikara, dia lasa ny ivelany any tsisy manao kommentaira mihitsy zao a le resaka hoe safira faraky ny geza indrindra eto ambonin'ny tany avy any a Swisy dia hoentina ny Dubai a, dia nianga teto amin'ity Madagasikara ity. Tsy fantatra hoe taizany ny ainga, iza ny sikotra an'izany tany anaty tany, taiza daholo ny lalan'izany, nandeha sambo sa nandeha fiaramanidina, ahoana ny mahatonga lafinjavatra ohatran'izany, nefa ireo reanina orinasa vahiny le izy fa anisan'ny record mondial ny abean'izany safira zany, ary ambony dia ambony ny vidiny efa notolontsika tamin'izany toanzany hoe 415 million $ zany no evaluation an'izany bolongana be anankiray izany, eo anatrehan'ny faseranana sy ny fahavoazan'ny firenena. Mangony fotsiny ny fandrenesantsika hoe eto amin'ity Madagasikara ity zany a misy volamena matonina maromaro kasaina avoaka, fa mbola tsisy samandray aloha ny firenena manodidina satria mbola mamay be ilay resaka tany aloha, de hoe mbola tairizina sy apiripirinina ny naninany sany zavatra zany. Ka eo zany no mahatonga n'le resaka ny mpanakanto teo hoe
hoe le natiora mihitsy a sy ilay arena zay tokony hiadanantsika dia tsy misitraka an'izany ny zanaky ny firenena dia eo no nahatonga antsika nandefa an'izay hira izay. Rehetra ary anaraka ny dindinika hoentina tompoko lahy sy tompoko vavy a, ny resaka voalohany aloha dia indraindray ny manahirana amintsika mantsy de zao, rehefa tonga zany a ny fotoam-pahavaratra de mora ny malatsiny hoe tsy afaka manao nininona aloha fa mbola avy ny orana. Amin'ny fotoana mahitany ray a tsy mahita zavatra tena mihetsika farak'izay zokiny ianao, anomanana ny fotoam-pahavaratra manaraka, fa tsy haitsika kosa aloha ny angina manoloana ny zava-misy a amin'izao fotoana izao, fa tena mampitenimoana ny aratsiny lalana eraky ny arabe, tena feno lavadavaka, misy toerana aza de tena mangotana tanana tanteraka mihitsy a ny lavaka doborano tena eto amin'ity renivohitra ty. Raha ny tokony ho izy mantsy amin'ny fotoana maintany zany a dia alamina ny hoe mba hitsinjovana aminy hoe rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra ka mety hitranga ny olana ohatra ny tiatrehantsika ty de atao zay tokony atao, fa zay aleretretra namekavia anao namekavanana namenavaratra anao namenatsimo potika tanteraka. Misy aza tena toerana hoe tena fofovola anao vao tafaly eo amin'ny toerana io, ary raha tafaly eo a de mivika ny fiara, raha tsy voadonany any amin'ny inona ty any amin'ny kodiarana de voadonany any amin'ny amortisseur, voadonany any amin'ny be de be zany fahavoazana ao anatiny zany, tena mampitenimoana mampiponolotra fanontaniana ho an-tsaina hoe fa nahoana tokoa ara ny zavatra atao. Io moa zany efa tany amin'ny folo roapolo taona lasany eny nalazy de hoe tip-top, io zao rehefa atao de le trobatrobaky reny ihany ny tapitapenana, de rehefa tonga indray ny amin'ny fahavaratra manaraka de reny ihany ny lavadavaka memitatra. Inona ny fanarahana am'le olona mahazo tolobidy mahazo le marché manao an'le asa, firy volana firy taona ny antoka ahafahan'le orinasa hoe tsy mihetsika eo anatin'ny dimy taona nao anatin' zao taona, fa eo anisan'ny manahirany eto tanàna amin'ny fanamboaran-javatra tahaka antony a misy kobaka isasana dia zara fa manao dia raha ohatra ka tokony andany ray miliara de zara raha mandany zato tapitrisa de ifampisasahana ny ambiny de ataoko tontolo le zavabita dia miverina indray ny olona manaraka de atao indray ny tolobidy sy nyotran'izany zany anisan'ny olana eto, de ifanilahana fotsiny hoe be loatra ny rano raha zao aloha tsy afaka mbola mihetsika tsy manambolona ny kominina tsy ohatran'izao ny fa ahoana ihany e. Misy tetibola mazava tsara ny e, ary zany anisany mampimemenina atsika na
atao farak'izay zoky ny fitangosana hetra any Manolo. Jerenao ny fako ny vosa, ny lalana ratsy eran-tanàna, ary ankoatran'izany ny sora-bolam-bava voasoratra ihany any. Hoe misy an'izao miliarana ariary, misy an'izao miliarana ariary, misy an'izao miliarana ariary, ary zay le resaka anticipation averimberintsika foana gouvernance prévoir. Zany ne tokony efa hifanarahana ny meteo re meteo reny de efa mba hafantatra hoe rivo-doza roa mety andalo na dimy ambin'ny folo na anankiray. Reo meteo reo nge mahita hoe eto ny vanim-potoanan'ny oram-besina ohatra, de tokony mihoatra amin'izay zany ny zavatra atao amin'ny main-tany sy ny fanamboarana ny hoe alana ny tsetsina, amboarina ny arabe, rofina ny fako sy ny ohatra, zany ilana ny mpitondra sy ny tomponandraikitra. Fa tena be dia be le fahavoazana ary tena misy akony any amin'ny lafiny ara ekonomika, misy lafiny, misy akony any amin'ny ara-tsosialy, le aratsy ny lalana eto tanàna. Eto manko nisy fotoana zany a faninana ny hoe ny any amin'ny ministera ny travaux publics sy ny ary amin'ny commune, miasa ho anao ny commune de rina hoe miasa ho anao ny ministera ny travaux publics, na hoe miasa ho anao ny fitondrana na ifaninanana. Fa amin'izao fotoana izao tsika lasa mahita erakiolany hoe miasa ho anao ny député rano, zany hoe lasa le député mihitsy indray zany mirotsaka manao an'le infrastructure, ary tsy vita ny depute fotsiny fa mandeha miditra mitsehatra ndraiky io ny olotsotra manatanteraka anjany zavatra zany. De na le orana no atao fialantsiny na ny vola, fa ny olona mampiasa ny arabe fadiranovana. Io ne zany foana no amerimberenantsika. Io zao ny jirama verimberina indray ny jiro tapaka sy ny ohatra ohatran'izany, mahita zavatra ny mahatonga an'io manko a, de zao a, de zao mahatonga an'io, fa mipetray eo am'le karazan'olona samihafa hiarana olana. Ao anatina asa mila herinaratra izy no maty ny herinaratra. Eto tsy mazava mihitsy ny hoe raha napoaka n'io fahatapatapahany io moa fitaovan'ny olona sy ninona voasolo araka ny tokony ho izy ve, ny fatiantoko n'io lahoana. Misy olona ne mampiasa milina be vata fampangatsiahana be reny a, misy trondro mbola voatonga avy any amin'ny faritany any zany, trondron-dranomasina tehirizina amin'ireny vata fampangatsiahana reny, maty ao anatin'ny adiny roa na adiny telo simba ny zavatr'olona nefa vola ny miodikodinao. Ohatrohatran'izany ty any amin'ny resaka arabe ty, de nahoana isaky ny mandeha ny hoe voavy ny orana de doborano 67 zany moa efa rovotra ny vavan'izay miteny. Fa jerena ohatra ny tanina lavona ry ty 67 ty ne tsy hoe voazao. Bebe de be ny toerana, Besarety e, ity mandeha makaty amin'ny antsiva ty miainga any naninany anao, mandalo fotsiny raha mandeha miainga any Anjanahary e, na mandeha Ambodivony e, inona tena olana mandeha indray anao aria bilera sy ny anina lava davaka eran-tanàna. De inona moa no akon'le izy? Fa ty antoka eo amin'ny fotoana aloha voalohany taraiky n'olona, fatiantoka faharoa potika ny fitaovam-pitaterana. Fatiantoka eo amin'ny fotoana, fatiantoka eo amin'le fitaovana. Io moa nisy fotoana tena nytenantsika mihitsy fa naniana mihitsy ve any tsy hanao an'le arabe eto amin'ireny vohitra mba ho kindrindrina, satria raha tena milamina tsara indray mandeha trongotrongisina tonga de atao tena mafy
be ndre mandeha io io arabe sy anina eto andreny vohitra io mantolo de very finanana daholo ny mpivarotra piesy ny any amin'ny ny anina rehetrarehetra ny matetika moa iza daholo no mivarotra piesy ny loatranjanitsy ny karana sy nina sy nina hoe fa naninany nanaitra anah mihitsy ny resaka anankiray angazety hoe mandeha be zao ny asany amin'ny garazy de mandeha be koa ny fividianana piesy eraky ny tanàna any amreto le mpivarotra an'izany. Zany hoe tsy maintsy atao ohatr'izay ve le izy anefa le fahavoazana teraka be dia be very fotoana ianao rehefa potika ny zavatra ao de manamboatra ianao de vidy piesy ianao de miditra garazy ianao manana vola ohatra inona ianao ary akoatran'izany zay mpampiasa arabe de matsapa fa tena mampitenona ny fitohanan'ny fiara tena misy fotoana 20 minitra 30 minitra tsy mihetsika io fitohanana io fa tiantoka anio zany tsy adala nge ny amerikanina sy ny anglisy ny reo anreo miteny hoe time is money le temps et l'argent vidina ny fotoana metsika zany veriverezina fotsiny ao anatiny zany lafinjavatra zany mangony fotsiny no hoe ao anatina fiara ianao de filonina ny fiara de mikisaka kely 5 metatra de mijanona de filonina kely 100 metatra de mijanona lany ny solika zany hoe miakatra daholona fandaniana any amin'ny hoe raha potika de manolo raha noho ny fitohanana de miakatra ny solika arotsaka dia ny fitohanana raha teo koa moa dia misy akony any am'izay orinasa am'izay tara sy ninona rehetrarehetra any zany a de tafiditra ao anatin'izany de jerena fotsiny ohatran'izao ve izany zavatra misy rehetrarehetra zany e jerena fotsiny ohatran'izao reny vohatra nefa ity resantsika ty reny vohatra kapital ka zany fehoantsika mafy zany a de mivantana any am'izay tompony andraikitra rehetrarehetra tokony mba hijery hoe ahoana tinge mety mbola hatrany amin'ny avrila sy noatra ohatran'izany ihany mety mbola ao anatin'ny fotoam-pahavaratra sy ny a de iandry an'izany hoe miisatra miizimizina miasa mandraran'ny olo potika ny fananan'ny olo miakatra ny fandanin'ny olona eo anatrehany hoe efa mafy sarotra sy manahirana ny fitadiavana sy ny sisa de mbola gadoany a zany zavatra rehetrarehetra zany ka tokony jerena amy fomba mahitsy zany zavatra manahirana ny mponiny zany tena tokony jerena tena tokony jerena
zany ara miditra amin'ny loefitra manaraka sika ny zava-misy sy ny vovao re taoao manodididina ny fanaovana politika sy ty fifidianany ity a dia tsy miambaamba isika mbola mamerina fa ty tena ny mpanao politika malagasy. Tsy raraha ny antoko politika sy mpanao politika malagasy hoe misy piraitandrazana tatrany rivodoza. Tsy raraha ny mpanao politika malagasy hoe misy malagasy nolona. Tsy raraha ny mpanao politika malagasy hoe zao fa ny mamaika ny mpanao politika malagasy dia ny ty fifidianany ty ataovy ty fifidianany ty izao ty fifidianany ty ary akoatran'izany rehetrarehetra zany a de efa manomboka miakatra eny ambony haino manjery samy hafeny ny fifampikapana favaranjo ny fandefasana karazana vaovao samy hafa zay tsy fantatra hoe marina sa tsy marina sa ahoana sa makaiza eraka ny tanàna ny samy ao anatin'ny fitondrana ny famango ny ari amin'ny fanoerana sy ny fitondrana ny any amin'ny samy fanoerana zay samy manana ny tanjony sy ny olona toanany zany no antondraraha amin'ny mpanao politiky fa izy tsy miraharahany zany hoe sakafo fetsiky izany ny doborano amy rivotoza ahoany ty resaka fantrany ty ahoana marina ny anavotana an'le Madagasika tsy zany nandray ara tena tiako atao manta be mihitsy ny filazany le fanaovana politika sy le antoko politika eto hoe aizano mety amiko aizano afahako tafiditra ao amin'ny fitondrana aizano afahako mba mpilangilangina fa ny akoatran'izany a resaka dala fotsiny no hoe anavitra amy Madagasikara na anarina amy Madagasikara na aninona amy Madagasikara sy ny vahoaka malagasy. Azafady fa somary mafimafy zany zavatra hitenenako azy zany satria ahoana ny eritreretatsika hoe raha nanaraka andray ny jonaly moa ino tamin'ny lapakevitra teo Maurice fenena tsy hoe manao manambanina manamaivana aloha kely ngezany Maurice zany fa inona ny tsy ananany Maurice fa tsy manantsika tsy manantsika Komoro raha nisy fotoana na nolotra fanampianatsika malagasy ka izao toerana misy any Madagasikara sy ny vahoaka malagasy zao dia recette na vokatry ny asan'ireo misehatra politika rehetra na efa tao fitondrana izy de miala na avaty ivelana izy ny tonga tao ary matetika nefa mpisehatra politika amizao tsika amy teny zao dia saika izay daholo no zava-misy nefa tao taty ivelany lavalela ny ava ty ivelany lavalela nahita an'izay nytenenina tonga tao tsy mahita afitsoka fa reo ihany nefa no ifaninana rampitso de ahoana ny eritreretatsika hoe tena ieritreritra anytojo randriary malalo
na hieritreritra ny olona doborano any toliara na mba andaitra ny mifony ny olona tsy misakafo intelo isan'andro tsony reo zavatra rehetrarehetra mitranga reo zany a dia mbola manery antsika hanaitra andro maro anisa betsy miteny majorité silencieuse olom-pirenena maro anisa izay victime tsika ny lasa tratrany hoe dommage collatéraux ataony ry kobay fa efa misy fanatiky efa misy tsy maintsy hoe ny kandidaranina ny anazy na kandidaranina ny anazy ary ninninona zava-misy eo de ny fifidianana ihany de ny atongavany eo ampovoara ihany ny azy a de rehefa tonga eo izy de anaindray ty tous les moyens sont bons et la fin justifie les moyens fa mahantra foana ianao gisitra foana ny firenenao satria mangina ny majorité silencieuse rehefa tena jerena dia dalatsiny amin'ity fitenenany ity misy dégoûté tena mandrora gira amin'le fanaovana politika eto de tsy mandrara aloha fadiny zareo zany ny asanay ny ataonay ny varotray ny ataonay ny zao anay ny ataonay ny zao ny ataonay fa zay ataondry zareo ao de rehefa mandeha ny fifidianana ka tonga ny fifidianana faharoa fiodinana faharoa raha ohatra ka tonga am'izany dia tsy ampiny ray ampahefatry ny mpifidy akory no amaritana hoe iza no hitondra ty Madagasikara ty de ao arinan'izany mbola mifampitaritarika be tany amin'ny 2013 hoe alatra be vata 2018 no doublon sy notran'izany de mbola manery ny antsiva ny redaction hatrany amin'ny lapa-kevitra mandeha ny fandalinana amin'ny filazana hoe somba ilaina lory le retsy a somba ilaina lory le retsy a manamboatra an'ity fireneny ty alohan'izay idirana amin'io fifidiananaio somba ilaina aloha zay le fanorenana ifotiny voizina foana teto alamina zay tokony alamina melohany zavatra rehetrarehetra reo mpisehatra rehetrarehetra reo de efa misy mafantatra fa raha izao zava-misy zao sy ny endrika isehony sy ny fomba anaovana an'le politiky ka andehany amin'ny fifidiana de gidragidra efa zaika gidragidra ny 8:30 fa misy ny bds ny communauté internationale mangina ekeo fa io no izy de mangina ary ny zavatra rehetra tsy tongatonga ho azy ahoana raha ny tokony fiandianan'le adihevitra ifanaovana amin'ny ilze parsany tokony tsika zao ny hoe makany paris e fa nahoana ny ministry ny raharahambahiny ny tongeto noho ny antoninona ary nahoana ka atrany amin'ny 8:30 za ndray de tsy vizana iteny zany na leo aza ny sofotsika ny antsoantso refondation tsika hoe andeha aloha amboarina ny firenena vao manao fifidianana
lazaina fa fahavalom-pirenena zay, nare mitaditazona niteteza mita lavabe, nandeha indray nivalo ambin'ny folo amby roa arivo, andora nga hanao refondation aloha de amboarina mihitsy ny zavatra rehetrarehetra vao ataony élection. Nareo mitaditazona ny floera jonary mampianina ho lava be eo amin'ny fitondrana. Zao ndray zao mitenitsika ary mbola manamafy fa ilaina ny fanamboarana fananganana fi de tsy hitako an' izy mbola mahafirenena tsika ty e, tena marine. Lazaina fa nanao recensement général amin'ny staty, raha nanao recensement général amin'ny staty tsy tokony tonga de mivoaka mazava be am'izany fotsiny ve ny hoe avy any misy tonany seni hoe firy ny dimy taona, firy ny roabe folo taona, firy ny any hay, mbola misy fomba hafa anaovany staty azy hoe resaka projection ny atao hoe tombatombana ny atoatra zao ny anina satria misy tsy tratra an'le mpanao ankety sy nyoatra an'izao sy nyiny de miverina ihany ny approximation. De firenena ve tsika efa traty amin'ny 2023 de tsy manana donné fiable précise momba ny hoe misy fokontany firy eto a dimanjato ny ao, ray aman-dreny be anaky zao ny ao a, misy zazakely zao, ny anaky zao amreo tsy manana kopi, nreo tsy voasoratra ny amin'ny commune, mandeha any amin'ny commune ianao voasoratra daholo ve zay teraka de ahoana firy zany tsika vo tonga teto nge galeni de ny antondraha raha voalohany nataony de nanao recensement général ampandry tany izy de nanregistrena daholo mponina rehetrarehetra de nomena karatra ny ampitoana azafady misy fisavana tam'izany de tonga de fantatra tony rehefa tsy voasoratra de midery aloha de mandamina momba azy. Ahoana ny mahafirenena atsika am'izao raha mahafantatry tsika fa zavotany mbola tsy manana kopi, zavotany tsy misoratra any amin'ny fokontany, tsy misoratra any amin'ny commune, sasany aza miala ry amin'ny fokontany ery de tonga ry amin'ny fokontany ery, tsy maka fifindramonina hoe ialy zay de tonga ry izy de misoratra raikitra am'izay fifidianana sady mifidy ery amin'ny alana izy no mifidy ery amin'ny nahatongavany. Fa tsy raha rano mpanao politika zany fa ataovy fifidiananaio de avy eo ifanondronondrom-bolotra fotsiny anabato atsy alabato aroa isaky fifidiananaio ny e malaza foany zany hoe misy fokontany fiktifa tsy fantatra hoe tena nisy an'izany fokontany zany tokoa ve fa misy vokatra latsabato hoe zao ny azo ny kandidatatsy, zao ny vato fotsy, zao ny vato maty, nefa tsisy an'izany kory de ao aka faiko kely vetivety aloha azafady. Re tompoko fa ny gripa sy ny karazany koa mo manery eny any de averitsika ihany zany a tsy sasatra atsika milaza b
be de be ny zavatra tokony amboarina sy ajoro sy aorina eto amin'ity Madagasikara ity raha tena manana fanahy tsara bonne foi ireo milaza fa ty an'ity Madagasikara ity tsisy calcul tsisy kajikajy zany tenantsika zany ianao zay ny eno trany amin'ny firy taona lasa de tsy niova zany tsipika andehanana izany ka raha ny politiky sy ny fanaovana politiky sy ny fifidianana fotsiny de be dia be ny olana mitranga eto am'le Madagasikara na tsy hiteny afa-tsy to seniton fotsiny sika rovitra ny vavatsika raha sobika no ny teny fa maninona no aty afrika no asinany hoe seni na senite na seoi na senap na ino de lasa io zany ny fitaovana ampiasain'ireo firenena manan-karena hitsabaka ndra raha mpifidiananao am'le tany de zay ekeny de ekeny zay laviny de laviny efa niaina tam'izany any atsika efa tena tsisy nanao réaction nylatsaka ny ravalomanana raha tsiraka raha joelina tany amin'ny telo ambe folo amy roa arivo tamin'ny ora farany fa ny avy any ivelany no miteny hoe miala tsy ho kandida reto tsisy nanao réaction zay zany ko avy atrany de niteny avy mbola tany afrika atsimo raha valomanana tam'izany iannano ana jean-louis robinson mitaty amy côté any any raha joelona nisy an'le hoe fifidianana aloha natao ohatrany hoe primaira zany edgar razafindravano lany aveo tatorinan'izay lasa hery raha jonary mampianina tampoka neniny amirany moa iny zany de fa zay de nanaja ny tany ivelany de aiza le fepetrany hoe mba leo tena manana fendrianana misy an'izany anao amin'ny ONU hoe firenena mikambana hoe droit des peuples de disposer d'eux-mêmes zany hoe le pony ny firenena tsirairay zany de manany jo manatsafidy anangana an'izay endry mpitondrana ty nataony mpanjaky io nataony iny io de tokony tsisy hidiranizaniza satria le oainina le firenena mikambana mihitsy a no misy fepetra fototra mahampikambana an'ireo firenena rehetrarehetra reo mitovy principe d'égalité tsy fampitsabatsaba karaha raha anatiny principe de non ingérence ary ny principe de respect de droit fanajanany zonony tsirairay zany any hoe tokony mba edikevitra hoe mbola ho tazomina ve toy ny rafitra seni tony raha tazomina de amin'ny fomba hoana no tsy hahafahany any ivelany mibaiko ny fifidianany ataontsika raha tsy tazomina ahoana no ampadio tsy ampangarahara ny fifidianana tokoa efa nambaratsika zany fa inoho ny azondamosina rafitra sampona io angalarambato rafitra sampona io ametrahana hoe iza ny afaka miaro an'le tombontsy ho an'le firenena maromaro akoatran'izany ny de misy an'ity le hoe logiciel satria fa ao anatin'ny tontolon'ny informatika moa zao azadonoana fa ny logiciel sigem no nampiasain'ny senité ny ramatoa atala beatrice voovinytsika no nanao fandaharana hoe tena nakaiza daholo vola nampiasain'ny senité tsy misy tatitra rabola lany daholo ve nakaiza ny ambony vola nge re olona nkirakirain'ireny rafitra ireny e ary nefa ireny lasa trosa
Efa trosy io a dia mananjo anindrenao zany a le firenena. Efa tonga ndray tamin'ny seny tamin'ny rakotomanana de nosoloana logiciel sy gema sy ny logiciel Oracle 11G ary le logiciel zay napetraka de efa fantatra ny le misy logiciel fangalaram-bato fa manaiky any ataovy mitsehatra politika. Tamin'izany tsika mbany voy hoe misy logiciel vitana malagasy logiciel ifidy Thierry Bonnard zany a teto amin'ity plateau ty indroa tamin'izany moa tsika mandray vahiny rehefa tena raikitra nampiresahana teto hoe ahoana ty logiciel ifidinao ty. De ny akehitriny zany de hoe logiciel sigle amin'izao tsika miteny zao tadidio tsara fa anisan'ny zavatra nanahirana mbola tsy vita hoe tao anatiny reny fifidianana valo ambin'ny folo amby roa arivo reny a misy an'ity resaka hoe black cube na vororia ny mbola rajona didio fa Donald Trump any Etats-Unis aza Etats-Unis zay manentana fa tsisy alabato tsisy nina ny miteny fa nisy alabato natao satria logiciel dominion no nampiasaina ary nangalabato Joe Biden tolonony hatramin'ny isan'ny vato nangalariny tao anatin'izany. De ny eto zany tsisy mandrarahany zany fa ny ataon'ny mpisehatra politika eto fotsiny de hoe asivisolo tenany mpitondra ao de asivisolo tenany mpanohatra de samy ao daholo fa takatry ny saitsika ve nisy an'izany ane tamin'ny 2013 nisy an'izany ane tamin'ny 2018 efa tafiditra ao daholo nge reo seni reo mety misy fivoriana manokana ibakiony reo tany ivelanyreo tandre misy mamoaka secret a tandre mohatran'izao a ianona ny tsy maintsy avoaka eo de izy am'le antoko aty ivelany aty ny afaka mibaiko an'izany. Zany le tokony amboarina alohany nanaovana fifidianana anisan'ny tokony amboarina ny hoe fitsofohany any ivelany lalina amin'ny fifidianana atao eto Madagasikara. Inona moa ny tena fomba hitsofohany voalohany Ritojo Randriarimalala? Vola. Zao de efa resany ty izy vola tohatra miatso zany tsika hoe tsy manome vola de ho avy amin'izay ny vola. De ahoana ho any eritreretako hoe za zao firenenandrotsaka vola ao nefa olona tsy tiako ny olona mitondra eo ary reo mety miresaka ty akatakonana aty andeo androtsaka vola tsika fa tsika sura fa tsy maintsy ranona no apetraka eo hoanin'ny tombontsoa atsika fa tsy hoanin'ny tombontsoany vaoka malagasy. De inona ny anaovana fifidianana indrindrandrindra am'izany ny maro anisa mangina tsy miditra antsehatra ambony be ny abstention tiny ny tena mahasarotra ny tiraraha eto Madagasikara ty mialatsiny aloha amin'ny sangany amin'ny politika rehetrarehetra tena tsy hita zay raisina mialatsiny tsy hita zay raisina kivon'olona ny olona vaovao mba tena manakevitra vaovao sy tia hisandratra vaovao tsy manam-bola
Oana ni tifizani ulari ananari metu mistanzane tena manakevtar tena we tena afaka manuvanti fandian tatara tie. Azatruna vatane rusi zane ne tena we tena piasa tsutra tena ula zanaka tansasi nan lasa flupire nene. Fa eto mtike tunga de vo saka nue 250 milioni fandreza nanzar. Angala taiz. Andotra vola izy. Anefa le mpanohana rabola amin'ny fifidianana raha voafatany fa hanohatra ny tombontsoany ianao tsy omeny. Misy fotoana ne tena mibaboka mihitsy rajona andrenjaka e, za te latsaka fa tsy ampy ny volako satria tsisy mpanohana de mijanona izy. Firy taona ny nandrenesana an'izany Jean-Jacques raha tsy eto so. Zay no laza fa raha androany raisina ny décret de rapitso de miova amin'ny fiainany gasy. Tsisy mpanohana an'izany. Nofinofo zany, revingadra zany. Ozy bebe raha vao miresaka zavatra vava de hoe revingadra. Fa zavatra tokony ho azo atao. Omena anao vola de logiciel ny tsy maintsy ampiasaina. Ary tsy vitan'izany fa isika retrareto zao ihany mahafantatra hoe efa manana kandida ny frantsay, manana ho ny rosiana, manana ho ny amerikana, efa misy fotoana aza hoe hatramin'ny israelianina sy ny iranianina sy ny ananina sy ny soloso ny anina manana kandida eto. Da tsy mampaninina atsika zany. De raha ty olona anakiray ty zany kandida ny sonona, kandida ny Israel na kandida, inona nitakany patsavidim-pinanana ao anatin'izany? Inona no famatorana amin'le Madagasikara? Otrinona no nomena? Ary eto ne misy milatsaka kandida fotsiny a azahoana an'izay financement zay. Raha mahazo ray miliary izy a de 50 million ihany modilaniny mody manao ty cherchert kelikely sy anina sy anina eo de i de efa fantany fa tsy olany a de ampirino ny ambiny ho anazy menakafy. Zay no mahatonga le misy kandida marionety, misy kandida milatsa, misy kandida nefa mahafantatra fa tsy ho filoham-pireneny zany e. Fa haka 7% izy na 8% izy na 10% izy dia any amin'ny deuxième tour izy manao marchandage politique. Zay anohana anao a toerana telo ny ilainay ao anatin'ny gouvernement. De aiza ho aiza amin'izany ny tsinjovana an'le tombontsoa amin'ny Madagasikara sy ninona. Agabe nge ny olona retraretra rehefa nahita hoe tao anatina debat televise zany ro laratsiraka zany sy erina jonary mampianina fampitana avoaka ko dossier anao mbola tsisy hoe ho lany prezidanty erina jonary mampianina ity eto ampelatanako ny dossier anao sinotranyzao sy mikatsaka sy mivonemba sy mivoanjoboro ozy ro laratsiraka avoaka efa nitetehaka dolina avoay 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 tsy navoaka. Tafiditra deuxième tour erina jonary mampianina nanohana ny erina jonary mampianina iro laratsiraka ary lasa ministra. Zay le ataoko hoe marchandage politika. Zany tokony amboarina daholo sao de tokony atao mazava ity kandidaty ve tena ny herin'ny tenany sy ny antokony no ilatsahany eo. Nanao cotisation ve mpikambana tao anaty antoko ohatrinona vola entiny miaiky ary raha mirentirenty milaza ho manam-bola be izy iza daholo karana ve satria le karana eto toerana koa tena enjana be a. Reo mahavita mampiasa kandida efatra na dimy fa anazy daholo zay tonga eo tsy azonao kitikitihana izy ary reo mahafehny any amin'ny communication mahafehny ary efa anazy hatrany amin'ny solika hatrary kotrany any frantsay rosianina efa ao anatiny io sinoa ahoana ny andaminana an'izany e.
Oan'ny tombontsoa an'le olona mpitondra fotsiny ve ny anaovana fifidianana sy ny mpiaraka aminy de miofakondro vavy eto daholo fotsiny vahoaka malagasy. Zany le ilaina ny hoay so de tokony alanina aloha ary ratsy ny olom-pirenena mihitsy no mitsangana hoe ala mino ly ny tanàna. Zay no manao an'izany. Eto mantsy zany lasa adino daholo ny zavatra rehetrarehetra. Iza ny nanao inona? Ary zay foana ny tranga toto fivadimbiasan'ny toeran'ny demony sy ny anjely. Zay demony avy niala tao amin'ny fitondrana tao lasa anjely mananelatra tsara tena tokony mbola afaka anarina ny firenena izy rapetro. Le anjely tena hoe tena tokony hoanavitra amin'ny Madagasikara taty ivelany hoe alao fa alainay io sezy io rehefa tonga eo lasa misy tandroka lasa misy rambo lasa maintimainty be. Ka indraindray a azafady voatrany manao fombolana fafa moa badoisation fanabadona malagasy le fisehon-javatra. Ahoana tiako zao loha hevitra anakiray ino ty resaka nationalité manomboka mipopotra ty efa ndresantsika io so de tokony misy lisitra lavabe avoaka iza marina ny aniza de iza marina ny aniza ary misy sokajikajiny a misy tena bi nationalité tokoa ohatra hoe sady malagasy izy manana nationalité frantsay nyny amerikanina moa de ohatra hoe karatra maintso mosa inona le hoe ma ohatrany hoe ma amerikanina azy de reo eropeany reo samy manana manana zany fa misy zany ary amin'ny frantsay ary misy ary amin'ny amerikanina ary misy ary amin'ny anina ary maninona marina moa raha tonga de atao mangarahara hoe ity rano ty a de zao momba azy mihoatra amin'ny firenena atsy na mihoatra amin'ny firenena roa zany zao sokajy ray. Fa misy ndray koa sokajy tsy manana nationalité izy a fa nahenona feo hoe kandidany frantsay hony izy na kandidany amerikanina hony izy na kandidany alemanina hony izy na kandidany rosianina hony izy tsisy tsy nalalany zany ngamba fa tamin'ny fifidianana valo ambin'ny folo amby roa arivo a nisy ny teny hoe ny pastera Mayolina ohatra de hoe kandidany rosianina ary tsy anankiray fa to hoe maromaro ny kandida rosianina tao manana nationalité rosianina ve reny sa hoe nalaina fotsiny a toana ny rosia. Misy ndray tsy manana nationalité naiza naiza fa mahavariana anao fa milafika any Frantsa any izy manao metsena misy tranony any any izy mandefa video zaraina ty amin'ny malagasy aty ary milaza fa akaiky ny Quai d'Orsay na akaiky ny Matignon na akaiky ny Elysée fa tsy manana nationalité. De misy an'izany koa any Etats-Unis misy an'izany koa ary so de tokony mba jerena marina zany hoe andaoa sarotra mono amy teny andao aboridana azafady fa resaka mety ohatrany hoe sarotra zany vao mbola teneko zany fa hoe manina raha to tena mangarahara tsara daholo mana iza marina mony izy an'izany sokajikajy tenentsika zany tadidio fa i Frantsa de anisan'ny tena nanao fitaovana taty Afrika mbola vao nanjana tany nge i Galeni de efa nanao ale zarazareo anjakany de nanombonomboka nasina ty le hoe resaka naturalisation le naturalisation zany a misy gasy vitsivitsy tsongaina tsy atao mitovy am'le gasy rehetrare narodana aloha le rafitra hoe andrina sy ova sy andevo
fa tonga de andevo ny frantsay daholo fa tao anatiny tao amizay no ny tsipitsipo ny galeni de nisy nomena varapatana zay le naturalisation de nanomboka tany le nareo vazaha taratasy reny zany le karazana traître ohatra amin'ny zavanisy tamin'izany fotoany zany poaka ny ady lehibe voalohany azadonoana fa nandefa malagasy nandray anjara tamin'izany ady lehibe voalohany zany Madagasikara na andefa malagasy nandray anjara tamin'izany ady lehibe faharoa zany Madagasikara de ireny zany mba hovaly soany reny karazan'olo reny a de nomina nationalité frantsay misy aratra amin'ny taranany a nomena misy indray sokajiny le hoe naniratra tamin'ny fianarana teto amintsika teto de mba nandeha nahazo borsa tafita tany a frantsa tany a de namirapiratra tany dia naturalisany hoe mena nationalité tany ananina tany ary ady hevitra ny sokafo atsika mafy be tamin'ny volana martsa mety moliverelako io ady hevitra io teto amin'ity fandarana ty aza izay nahatongavany andriamatosy olona valina andremiaja teto amin'ny plateau mihitsy ny farany fa zaka raha be mananjanany mahery foan'ny interema fa nationalité frantsay zaka raha be mananjara raha vongy raha seta de mifampitana zany tany a Paris aniny nateraka ny amderemme nateraky reo mahery fo reo irianannaria ny padesiny zay efa mba nisik'io nomena zany hoe natao fitaovana zany ny fanomezana an'io fa inona ny asa nataon'le karazan'olona samihafa jeanalemongo naturalizena fa ny tsangana nanohatra ny politika mpanjanahana ny politika famerezanjoa nataony frantsa zany zany zao raha ohatra ka anavao an'ity fifidianany ity so de tokony kororoana tokoa iza no iza amreto karazan'olona be de be misehatra ara-politika eto Madagasikara reto fa atreto aloha atreto aloha miezaka ihany ny nanandrana ny sosialisma didiratsiraka fa verina tato amin'ny tato amin'ny tandrefana ihany ny farany ary ny zava-doza zany de izy anisan'ny nanomboka n'ity le programme d'ajustement structurel namoehatra tamin'ny toekarena nitondrana kany amin'ny privatisation ary ny programme d'ajustement structurel sy ny privatisation no amafisi ny mpitolo ny troisième république en 91 tamin'ny alalan'ny flottement monétaire sy ny fananganana marché interbancaire de devise nampitsingila ilana ny volatsika fa ny mpitondra rehetrarehetra tatoriana tsisy nasa nanovany zany tsisy nasa zany anisany manahirana maninona hoa isika no memenina hoe tsisy famatsimbola ny fifidianana homeniny any ivelany fa raha tsy manome vola tokoa ve ny any ivelany tsy afaka manao fifidianana tsika iza ny mamatsy vola firenena iza ny mamatsy volan'ny élection atao any frantsa na atao any états unis
candidat tsirairay aza mbola le mpitondra ty voafakitra ty amin'ny France Afrika ho an'ny Frantsa no mpitondra malety mampiasa vola tsy fantatry ny opinion publique frantsay andresen'ny le candidat ohatra ny oraraha Nicolas Sarkozy voalaza fa nahazo malety avy aty amin'ny Kadhafi azany iny fa tsy Sarkozy reny naninona ny talony hoe azosoratana any amin'ny loi de finance io a de amboarina de zay voloany anatanterahana fifidianana fa itingere olone atramin'ny logiciela vidina ny biletin vidina ny anina vidina de le vola zany a mandrotsaka izy fa iny vola iny any a no hividiananao an'le logiciel de hividiananao an'le bulletin de hividiananao zany hoe nefa iny misoratra ho trosa ihany ohatra ny zavatra atao amin'ny travaux publique eto amintsika io marché matetika azony kolasy nefa ifamatsimbolany kolasy iny avy any amizareo ihany ety misy fanamboaramboa anaovan-dalana de rehefa atao ny marché de ny kolasy ny mahazaza ny hoe omenyla izy fa miverina ny aminy any le vola nefa iny trosa alohan'le taranaka ataorina ahoana ry reto mpanao politika atsika reto iza zao ny mba seni na senité na inona amin'ny élection atao any Allemagne natao any Frantsa natao any Angletera natao aiza Etats-Unis ho aza nisy alabato ny fanaovany Donald Trump sy Joe Biden iza ny mba observateur africain nanao hevitra tamin'ny gazety tany Etats-Unis hoe diso Joe Biden na tsy nety nataony Trump na tena nisy alabato koa na tsy fa tratrana complexe du colonisé mpanao politika malagasy e ao anatiny zany trangan-javatra rehetrarehetra zany miady hevitra tokony atao zany de hoe reto le mpisehatra rehetrarehetra reto tena ti an'le Madagasikara marina ve sy voka malagasy resaka fotsiny zao tsika Elize Pasa ho avy Catherine Colonna firemireo lehibe anantoko reo mba tena nanao conférence de presse ka tena nylaza fa restitution no angatahana na congestion no tao na hoe alao any frantsany io Elize Pasa io iza mba nanao an'izany chef de parti ho candidat rapitso tsainy ataoko hoe resaka kandatsitra fotsiny no atao eto amin'ity Madagasikara ty ary firy zany tena nampitaraina ny didiratsiraka mihitsy efa tany amizao tsany 19 avy mba nahita rariny teo firenena mikambana iza ozy mba mpanao politika manampy a izy nanamafy indray raha joela restitution ny ilainy afa mihitsy ny fandehanan'ny débat fa ny mpanao politika frantsay nisy namelaka tamainy Emmanuel Macron hatramin'ny Marine Le Pen nanameloka satria ny repoblika ozy ny voafelakiny ka raha misy tolona tena hoe ho tombontsoan'ny firenena iray manontolo jamais mpanao politika malagasy a miraina za zany tena metretra hoe anisan'ireo fondation tokony ataony hoe manamora zarana sokajy telo na efatra farafabeany ny antoko politika eto e de tena terena akambana mihitsy zany groupement ve sa tonga de atao antoko anakiray mizara roa dereo le rasahanao anty teneniko ty reo hoe ny anakiray voalohany a de ireo zay miteny tsy afa miala amin'ny FMI sy Banque Mondiale tsika ny fampandrosoana ny toekarena sy any Madagasikara
sarotra manapaka tarpotra amin'ny Frantsa. Tomizana ny politika ny ultra liberalisme. Tazonina midy marché interbancaire de devise flottement. Zay zany a vondrona anakiray. Ato amin'ny anakiray indray, alao aloha ajanona indray ny FMI sy ny Banque Mondiale. Fa 40 taonintsika teo tsy nitondra nenino. Tapahana ny Frantsa io, Rwanda zao de hoe lasa nankany amin'ny Commonwealth izy na hoe miala amin'ny Anglisy na tsy fantatro zay fomba anaovantsika azy fa alao Frantsa sidikiditra hatrony ny raharaha eto. Zay indray zany nivondrona politika anakiray. Fanana midy. Apetraka ny maribola tsy miovaova, parité fixe. Ireo orinasa tena iankinina ny sosialy sy ny aindehibe amin'ny firenena tantany ny fanjakana. Ary misokatra io fanjakana io amin'ny fiaraha-miasa samy mahazo, win-win. Na amin'izy io na amin'izy, na ataoko aza hoe amin'ny Frantsa na amin'ny Etazonia na amin'ny Rosia na iza fa rehefa mifanaja fotsiny de samy mahazo ao anatiny izay tombontsoa izay de zay. Zay ny vondrona anakiray. De ny eo ampivoana eo zany a mety manana alternativa hafa. Reo ilay ataontsika hoe centrisme. Ao anatin'ny hery antsoina hoe centrisme na hoe centriste. Tadivy efa saika nazavany ilay izy tamin'ny fifidianana fiodinana faharoa tamin'ny 8:20. Andry Rajoelina ny teny hoe tsy mila FMI sy Banque Mondiale la fa raha mbola miaraka amireo de vao may pira ny problema sy ny fahantrany eto. Raha valomanana ny teny hoe tsy maintsy miaraka amin'ny FMI sy ny Banque Mondiale la raha tsy zany tsika tsy mandroso. Anisan'ny point fort fifandona kevitra goavana zany tao anatin'io fiodinana faharoa io. Atreto ny efitsika mbola tsy afabela amin'ny Banque Mondiale sy ny FMI. Ka raha ohatra ka mba zany foronana anakitelo zany ny antoko politika eto hoe iza zany ny kandida avoaka ny mpomban'ny FMI sy ny Banque Mondiale. Ty ve akapo be any ane zany e, na le fitondrana misy amin'izao tarihan'ny Andry Rajoelina na ra valomanana na ry Ajo na ry iza jotsany tsy maintsy iakohaka amin'ny FMI sy ny Banque Mondiale sy ny efa tsy maintsy zay zany hoe autrement quoi fait mais c'est toujours la même zany ny olona fotsiny miovaova fa eo ny tsy maintsy Frantsa sa hoa ny Quai d'Orsay ny arena ny heriny ny midy tazoma ny continuité de l'état atao. Fa amin'izay fotoana izay mety mba ho hafa mihitsy ny hoe ry tsy mpomban'ry FMI indray mitondra eo fitondrana. Ahoana mitondrany azy? Ry mpomban'ry FMI ny tafaverina eo fitondrana. Ohatra zany teneniko zany. Fa tsy hitako mihitsy hoa zany hoe ny antsika zany amin'ny bogosite fotsiny sy ny hoe tezitra tato de hifidy ato na hoe alohandray aloha nomena ny ty fa ty efa teo na alohandray atao an'izao fa zao zay no mibaiko hoe fifidianana hoe tsara be kosa ny t-shirt andry mihoatra andry koveta homenry kosa ngeza ty manome 20 ny ary 50,000 ny ary ny artista zao no alainy ny atsotra ny tsy mamely ilay artista de zay no mibaiko hoe fifidianana atao eto. Adihevitra ao anatin'ireo fondation no hoe mbola atomboka any amin'ny tafo ve ny fifidianana ka ny filoham-pirenena ny atao voaloha. Fa maninona hoa tsisy mpanao politika mihitsy mba manolotra hoe ingao aty amin'ny fokontany io e? Zany mbola resaka tokony mbola azo alaminy. Rafitrinona ny tena antonona antsika malagasy e. Tena mahay demokrasia ve tsika? Mety amintsika ve io repoblika io? Ahoana sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. Ka atreto aloha raha mbola reto le rangaha kely be palitao samihafa reto sy ny zavatra re sy tenenina ka mbola reo no eo ny fandimbindimby sy ny karazany eo a de mbola ho bevelarana ny fahantrana sy ny mosary eto amin'ity firenentsika ity. Eny ary misaotra betsaka anao a
mitondra ny izay fanokevitra ianao zany no namarana ny dindinika tamin'ity androany ity. Dia verina moa fa isika menakavy zany miezaka foana mono hoe inona ny zavatra tokony mba hatsara an'izao tandrazana iramanana izao a, inona ny zavatra tokony amboarina, renina, ovaina, ahitsy a. Dia izay nge no mahatonga antsika tena hoe mandry hilika mihitsy, ary tsy miafiafy tsika mijery no hoe aiza daholo ny zavatra tokony horesahana ao anatin'izay. Fa de manateny tsika fa erikerika matondra drano zany resaka ifanaovana zany a, mba andonaka ny ady hevitra tsara ho an'ny Madagasikara, ka hoe mba tena hisitraka ny akanton'ny Madagasikara tsika, hisitraka ny areny ary ilaminy tsika iraina sy ny sisa. Io nge azo atao foana nyfankaty sy miavana, na de tsy mitovy ara ny hevitra ara-politika. Inona moa zao mahasamihafa an'izany hoe miara-miray latabatra, miara-misakafo atoandro ny tsy mitovy hevitra ara-politika, fa samy manana ny heviny. Inona moa zao no tsy mampitombona ny hoe raha tena misy zavatra tena hoe intérêt général de la nation, de tena hoe ty tena tombontsoa pirenena, de mifampitantana miara-mamahana iny. Fa mbola sarotsarotra, fa miezaka tsika mianakavy. Misaotra ny tojo raha ndry ary malala isika ny angali ny fampifandraisana antsika. Misaotra anao niditra antsehatra tamin'ny antso an'ny telefona, dia misaotra anao ny eno ianao zay tsy afaka niditra amin'ny alakamisy mbola manana fandarana isika. De maniry ny tsara sy ny soa ho an'ny tokantranonao a, ny ankonanao a, de maniry koa ny mendrika sy ny sahaza ho an'ny Madagasikara tany nosy mamy malala. De godigodinary ny avanareo Ismaela Zafinarivo andao an'ity trano fitenenana ity a, manao mandrapiteny tompoko lasy tompoko vavy. Fandaran'ny sampany fampalalam-baovao ny radio Antsiva Zerony lasy atreona ny aritaratry no avy ny marina tompony andraikitra sy mpanatontosa Ismaela Zafinarivo sy Anikra Herimanana.